Mikasika izay lamina ho amin'ny fizarana ny sosialim-bahoaka izay indrindra dia mitohy hatrany ireo fidinana ifotony ataon'ireo tompony andraikim-panjakana samihafa ho fanavaozana ny lisitry ny mponina isam-pokontany ahitana indrindra ny izay tokony ahazo ny sosialim-bahoaka. Androany moa dia teny amin'ny boriboritany fahaenina ny ekipan'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjavy volaravavy Sitiry Rakotoarso. Mitony asa tanterahany ao anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjavy amin'ny fanaovana fanadidiana ifotony ao anatin'ny ezaka fanatsarana ny lisitry ny mpisitraka ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana amin'izao isiny ny amehana ara-pahasalaman'izao ny fokontany ambavarakazo ambodiady ambodimita ambodivona ampandrim-behivavy anosoza izay vola ao anatin'ny boriboritany fahaenina no anaovan'ny ekipan'ny ministera fanadidiana isa-tokantrano nanomboka ao Maly. Tety isatrano mihitsy zany zay dia nitako olana kely aminay zany, tsy olana moa zany fa fahasarotana kely atrehana iny atrano lehibe anankiray a dia misy olona dimy tokantrano ao anatiny, dia ohatrohatra presque ohatrohatra izay daholo zany ny ankabetsahany, fa vitsivitsy zany ny olona hoe mitoka hoe manana trano manokana dia maleo teny izy ao anatiny. Miditra amin'ilay tokantrano zay a dia efa jerevanay le na le firafitry le trano arany dia efa tonga dia efa fantapantatra zany hoe tokantrano mba metimety zao na ohatrohatran'izay, dia misy koa nefa tokantrano tonga dia vao mijery ianao tonga dia hoe tena tonga dia hitanao mihitsy hoe sahirana zany le tokantrano. Dia io moa zany zay mandehako le ankety, zany hoe misy tokantrano tsara fa le olona nefa tsy miasa, dia mifanohatra amin'izay koa misy hoe le trano ratsiratsy fa misy asa ihany koa nefa. Ho an'ny fokontany ambodimita manokana dia ahitana 4000 tokantrano ary mizara vakiparitra 5 amin'izao fotoana isy ny fanatsarana ny lisitra ao anivon'ny fokontany izao anisan'ny fepetra noraisina ny fanafoanana ny fanaovana karne vaovao. Misy fepetra nataon'ny fokontany mihitsy amin'izao a dia ny fanafoanana ny fanamboarana karne ampokontany vaovao, satria ny olona zany niazakazaka nanamboatra karne daholo nampitombo ny isan'ny tokantrano dia ny feranay aloha treto mbola tsisiko karne mivoaka. Izy ireo mieritreritra aka karne ireo président? Izy io zany tokantrano anankiray a manambady aman-janaka, dia ny zanany koa manambady aman-janaka koa ny zanany, dia le zanany ao anatiny tazomin'ny ankohonana ray tao a no te hiparitaka anangana ankohonana ray vaovao, dia io zany tsy namoahanay karne intsony. Nosoritan'ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjavy fa tanjona ny anana lisitra marina ary tena mifanaraka amin'ny zava-misy ny fotony. Ny zavatra misy aloha zany traika efa tamin'ny nanaovana sosialim-bahoaka voalohany a natosika efa menina vatsisinjo a, dia nisy tamin'ireo olona tokony hisitraka an'izany no tsy tafiditra tao anatin'ny lisitra. Fantatsika ny anton'izany hoe misy ny fiandaniana tamina fianakaviana sasatsasany a, na misy ihany koa ilay hoe ny lisitra mihitsy ny nisy tsy fetezana. Dia rehefa nanome baiko moa zany filoham-pirenena mba hanatsarana ny sosialim-bahoaka manaraka, dia tokony hiverenana zany ny fanaovana an'izany lisitra zany a mba azo ireo olona izay marobe tokony hisitraka an'izany sy tena anatin'ny fahasahiranana tanteraka. Ho an'ny ministeran'ny tontolo iainana dia ety amin'ny 6e arrondissement zany a no toerana anomena ny ekipan'ny ministeran'ny tontolo iainana anaovana ny fanadiadiana sy hijerena ny fotony avy hatrany ireo olona izay tsy nahazo mihitsyny teo aloha nefa mila misitraka an'izany sosialim-bahoaka izany. Ny fotoana toy izao ihany koa no ahafahantsika manatsara an'ilay lisitra zany a dia araraotana tanteraka any fidinan'ny ekipa toy izao zany a mameno an'ilay lisitra vaovao izay nomen'ny kanivany nomen'ny zareo ao amin'ny ny kommune sy ny gouvernement faritra analamana. Ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy bao mihevitsy vahinala rarinirina dia nirotsaka ankianjy ary nijery ny zava-misy fotony androany teny amin'ny boriboritany fahaenina itoy rampitso alahady ny asa fanaovana fanadiadiana isa-tokantrano izay tanterahany ekipan'ny ministera ao anatin'ny fananganana lisitra vaovao ny mponina izay hisitraka ny vatsy sosialim-bahoaka avy amin'ny fanjakana.